Izay fanantenana moa izany a tsy hoe nandalo fe nandalo tetsotra fa mba nanararaotra ihany koa izay nitondra izay mba voatsiramony tananay o ho an'ny ankizy mianatra eto amin'ny EPP Manjakaray izay misa 2000 ka nitondranay stylo sy kahie izy ireo a dia tsy adinay ihany koa nefa nitondra chocolat sy biscuit ho azy ireo a akoatran'izay dia nampiana ihany koa ny kantina tondranay makaroni a ho amin'izy ireo akoatran'izay dia tiako sady ny mampatsiahy eto fa amin'ny lahatsao tokoa ny fetiny ireny a dia kasa tokoa izahay a ame sakafo ho an'ny reny zokolona rehetra tsy aman-jato ny atoa fa aman'arivony a satria manerana ny fokontany 7 izany zavatra any akoatran'izay ihany koa dia efa manomana ihany koa izay ny didipoatra faobe a iarahanay amin'ny croix-rouge malagasy a sy ny docteur fito izay efa fanaonay isataona izy ity a izay hokasainay atao atoato.